Atolotra anao izao. Ny tsodrano zava-mahery. Tantara mitohy diam-penin'i Pelaminty. Ireo hamelona ny tantara. Ny ony, Daniela. Alain, Jacquies. Mpanatontosa. Gaston Randriamanalina. Mpandray feo. Joharisetra Randriatsarafara. Izato a! Mba atero hiasa akia za androany a! Mitondrà aloha ndry fiara fa tena tsy afaka manatitra ndry ange aho e! Fa nga ianao tsy andeha hiasa e? Aa, ho etsy amin'ny paositra fotsiny aho dia mody avy eo ka. Fa misy inona eny amin'ny paositra eny ry tiako? Manany ihany indray a! Handefa taratasy akia. Ity ny lakile an'ny fiara ry aloha e. Vitaiko dia tongotra ihany io. Zavatra efatra minitra fotsiny ange dia efa tonga eny amin'ny paositra e. Eny ary e. Ary mba taratasy inona koa ary ny alefa an'Jato no mba tsy teniteneniny amiko e? An! Avelao any rangahy izany fa mety tsy misy dikany matoa tsy nolazainy tamiko. Coucou! Aiza ô! Ohatry. Fa lasa aiza daholo koa ary ny ato an-trano e? Tsy nody angaha Njato? Mba mahagaga koa anie izany Njato izany e! Milaza izy fa tsy miasa nefa dia tsy hita izay alehany. Sao dia mba manana olana ary iny vadiko iny. Tena tsy fombany koa anie izao e! Ialy a! Ialy a! Ahoana tompoko? Hay ve Neny e? Ie. Tsy tonga teo Dada dia tany amin-dry Mihaja foana aho. Fa ahoana akia? Niainga alohany koa aho tamin'ny maraina dia tsy haiko ry Neny a. Zao marina akia. Amin'ny lahady hono mivaly ny BEPC. Oay, vaovao tsara izany fa dia miandry izany tsika ko. Ie. Aa, andeha hahandro sakafo aloha Neny fa eo ndry a. Eny ary e, fa za ary hikarakara hiaraka amin'i Neny koa ko. Ndao ary e. Ialy a, andao hisakafo amin'izay tsika roa f'efa mivalo alina anie izao e. Tsy andry an'i Dada. Ka Dada ary ity mbola tsy tonga akory ko. Fa mba lasa aiza ary izy iny ry Neny a? Ny asa akia ry Neny kely no mampivezivezy azy ohatr'izao a. Hatrizay ary izy miteny foana rehefa tara ko ny androany toa mampitaintaina an'i Neny. Efa niteny izy ka. Za fotsiny no ohatran'ny manina be azy izany androany. Mahatsikaiky koa Neny ka. Mba marina e. Vao tamin'ny maraina Dada nahita an'i Neny toa manina sahady ahoana koa e. Mbola hanambady ndry retsy a! Ah, ataovy haingana aloha ity sakafo ity fa efa alina e. Efa voky aho ka. Aleo hatory aloha ka. Hay, tonga dia hatory izany ndry? Efa voky ary Neny a. Aleo matory ka. Zay fa bonne nuit Neny. Bonne nuit retsy a. Ah, na za koa aza izany. Andeha hatory koa aho fa reraka ka. Audrey, iza koa ary ny olona manao fandondomana ohatran'izany e? Oh, fa firy moa izao? Hay, efa amin'ny roa maraina. Iza re izany e? Iza izao ô? Za ihany akia ry chérie a! Ah, Njato marina mafy. Njato, andao midira haingana fa ohatran'ny mangatsiaka be nge ianao izany e! Fa aiza ny lobakao? Mamo angaha ianao? Aha, en forme tsara ka. Fa aleo aloha ao an-trano tsika miresaka tsara ka. Ah, fanina koa aza. Ao mipetraha eto ary aloha e. Ah, dia anaovy ity lamba ity ka. Misaotra. Dia mba tantarao hoe taiza ianao. Tamin'izany nivoaka ny paositra avy nandefa an'ilay taratasy tamin'ny maraina iny dia Ah. nisy lehilahy anankiroa ngeza be izay niandry teo ivelany tamin'ny fiara be tsy mataho-dalana irony. Dia nilaza izy ireo fa miandry ahy hono. Dia nandà ary nolazaiko azy ireo fa tsy fantatro ry zareo. Fa tsy nisy nahita angaha ianao? Ah, tsy haiko akia. Dia inona aloha no lanin'ireo olona ireo anao e? Fa hoe tsy haiko. Tsy nampoiziko fa tonga dia ohatran'ny nanjavona izany ny masoko. Avy eo dia tsy nisy zavatra tsaroako intsony. Efa za mipetraka naboridana amina seza ao anatina trano lehibe maizina be ka ny eo amiko fotsiny ihany no misy hazavana no sisa tadidiko. Andriakaiky o! Dia niantsoantso aho nefa tsy nisy namaly mihitsy. Nony kelikely, iny nisy olona nivoaka mipetraka amina fauteuil roulant avy any ambadimbadika any. Tena miala tsiny akia fa tsy afaka ny hilaza ny marina rehetra amin-dry ry olon-tiako a. Dia nanao ahoana ry Njato a? A a a Raha mba fantatrao mantsy ry Anja ny zavatra nampanaoviny ahy a! Njato, miresaka aminao anie izaho e! Dia nisy inona koa a? Tsy tsy dia nisy inona akia fa notereny fotsiny aho hivarotra ny hotely a! Izany e! Raha tsy mety hoy aho anatin'ny 24 ora dia loza ny hazo antsika. Dia nidrikina teo aloha aho e! Farany nanaiky ihany rehefa tamin'ny enina hariva teo eo angamba. Dia notoranin'izy ireo indray aho nony avy eo, dia izao tonga eto izao. Andray, loza izany an! Ka raha ny hotely anie no ilainy dia omeo any fa tsika telo mianaka velona sambatra ny zava-dehibe e! Ny vola aman-karena fitady e, ny aina tsy ananam-piry. Aa, andao aloha hatory fa reraka be anie ianao izany e. Ie. Njato a! Aleo any amin'ny polisy tsika rehefa mazava ny andro a! Ianja, tsy mila mankany amin'ny polisy intsony isika fa efa milamina anie e! Alefa any amin'ny poste fotsiny ireo taratasy momba ny hotely dia rehefa mandefa vola ry zareo dia efa tapitra izany. Izay izany no atao? Aa, ary aa, aleo any fa ny fiainana koa mitohy e! Ee, kanefa raha tia moa izany hoe mbola miverina indray izany olona izany hampijaly antsika dia mba ahoana ka? Eny e! Raha manome toky ahy ianao fa milamina dia milamina izany ko. Fa ny zavatra angatahako aminao fotsiny ry Njato dia izao a. Mba aza anafenan-javatra moa izahay e. Dia tena tsy fantatrao ve izany ireo jiolahy ireo? Izao e. Aza manalo hoy ndry ry Malala fa raha ireo olona ireo indray aloha tena tsy misy fantatro na dia ny iray aza e. Ary olona mbola tsy hitako teo amin'ny fiainako akory. Dia izao. Manome topia ihany hono zareo ireo rehefa tokony hanao ny fifanakalozana izay. Dia aza matahotra hoa ndry ary andao aloha ho ateriko amin'izay ndry e. Tsy miasa ka. An? Naka congé roa volana mihitsy aho dia hoe hikarakara ny fahatongavan-dry papa sy mama io ko. Oay, adinoko marina. N'inona? Hivaly amin'ny lahady izao anie ny BEPC e. Tsara kosa izany. Tsara avokoa izany vaovao izany. Lasa ary aloha e. Loza marina mafy. Dia nino ahy tokoa i Anja. Mba ahoana ary moa no nahitan'ny mamany tany nifindranay e? An? Ataoko efa mba niova anie izy nandefa an'iny taratasy iny e! Hay tena marina ny nilazany fa ho avy aty. Vao nahita avy izy avy hatrany dia i Anja no nanontaniany ahy hoe mbola velona any ve ilay mpamosavy vavy iny? Tena hamaly faty ny diany aty fa tsy hijery ny zafikeliny araka ilay nolazainy akory e! Milaza tia ahy izy nefa tsy afaka hanaiky izay vehivavy tiako. Tereny fotsiny izao aho hisaraka amin'ny vadiko sy hanary ny zanako. Raha tsy izay hono dia ho govinonina ireo. Fa iza koa moa mama no afaka hanao an'izany e? An? Inona ary re no tokony ho ataoko e? I Anja anefa efa niteny ahy foana hoe aleo atrehana amin'izay mama. Ny tsy fantatr'i Anja anefa dia mahavita zavatra tsy eritreretiny mama. Tena efa manao saim-biby mihitsy e! Ekeko fa reniko iny nefa tsy maintsy miaro ny ankohonako kosa aho e! Mafy mihitsy izao ka! Hum. Aleo aloha hivaly ny fanadiran-janako dia ho hita eo rangahy izay hatao avy eo ah. Fa tsy tokony hanova fihetsika na hampiseho endrika malahelo mihitsy aho hatrany mba tsy hampiasa saina azy mianaka. Tanterahana tsara aloha ny fety ho an'i Ialy raha vao afaka soamantsara eo izy. Fa tsy maintsy manapa-kevitra aho aorianan'izay. Tsy maintsy miady ho an'ny ankohonako aho na hahafaty azy izany e. Ay faty ianao? Eh. Orinjato a. Tena te hihavana amin'ny mama anie ary Njato fa tsy haiko hoe inona ny olany amiko e! Aa fa ezaka mafy aho rehefa tonga aty izy ka! Tena nahazo mihitsy aloha nahazo an-dry ity a! Andraso kely vetivety azafady a! Allô? Eny tompoko! Ah! Voaray mon général! Tena aleo aloha anefa ilaina maika any am-piasana chérie a! Tsy ho ela any aho an! Fa misy inona ary dia tena tsy maharay lampy ity Njato e! Tonga dia nivalo mainty avy ny tarehiny no sady nangovitra ny feony. Tena hitako hoe sahirakirana izy iny tato ho ato an! Asa maninona? Afeniny mafy ilay izy nefa hitako ihany. Tsy misy olona hafa mahafantatra anao tsara noho izaho ry Njato fa mba teneno amiko ihany re izay zavatra manahirana mafy anao any an! Humm. Tsy maintsy fantako izany na ho ela na ho haingana e. Tsy maintsy haiko izay olana mahazo anao. Neny ô! Ahoana akia? Aleo mamonjy lamesa maraina rahampitso fa maika hijery valim-panadinana tsika ka. Hay moa rahampitso marina ilay alahady manan-danja. Niantso ahy teo indray général fa lasa kely aloha ry zareo a. Dada, sabotsy ny androany e. Eny hoa. Ohatry e, ary ny lakile an'i Dada e. Ah, tsy tazo kely akia azafady a. Ka ilaina maika any am-piasana anie ahy e, dia tsy maintsy mandeha. Ahoana koa ary izany ry Neny a? Eh, efa hatramin'ny omaly akia izy nantsoin'ny général foana fa tena tsy haiko akia. Ohatry? Ary ohatran'ny tsy maheno garage misokatra mihitsy anie izaho e. Mba jereo kely hoe ry Aly. Tena tsy nisokatra ny garage Neny a! Ary ao daholo koa ny fiara rehetra. Fa nisy fiara mainty be ngeza be iny tazako teo nijanona teo alohan'ny vavahady. Ngeza ahoana akia a? Aza hita ka. Ilay fiara ngeza be ireny e! Land Rover re a! Ny fitaratra amin'io tonga dia ireny mainty be ireny mihitsy. Dia niditra tao ve akia Dada? Tsy tazako aloha fa ilay fiara efa niainga no hitako e! Général kosa ve ry Neny? Hum! Andeha hilalao any amin-dry Mihaja aho aloha ka! Dia mba malalà mody ary a! Eny ry Neny a! Ianja! Ianja! Aiza ndry e? Ahoana malala? Ah, zao e. Andao aloha mba hivoaka kely any isika roa fa efa ela izay isika roa tsy nitsangantsangana. Zao ary e, avelao hisolo akanjo kely vetivety fotsiny a. Dia zao, mba manaova moa manja be e. Ay, ianao an! Mifona ary tiako a. Tena tsy vanona aloha ianao ry mama ka. Tena handresy ihany ianao raha mitohitohy izao fandrahonanao ahy izao. Anja nanavotra tamin'ny fahavoazako indray no ankahalainao? Eo izy dia mandidy ahy fotsiny ny hanaraka azy. Fa dia inona loatra ary no tena hanaovany ahy ohatran'izao raha tsy misy antony manokana ankahalany an'i Anja e? Eny e, mbola manana herinandro aloha. Hitadiavako vahaolana faran'izay haingana e! Fa zao aloha hanao an'izay zavatra mahafaly an'ity vadiko ity. Mbola tsy hay mantsy izay zavatra mety hitranga ato ho ato. Manao ahoana izao? Mety ve izao paoziko izao? Njay e! Ha! Oay! Hain-dry mihitsy ny mampitombo isan'andro ny fitiavako a! Andeha tongotra isika a! Aa, izay tianao dia tiako avokoa akia! Ndao ary e! Natolotra anao teo. Ny tsodrano zava-mahery. Tantara mitohy diam-penin'i Pelaminty. Namelona ny tantara. Ny ony, Daniela. Alain, Jacquies. Mpanatontosa. Gaston Randriamanalina. Mpandray feo. Johary Setra Randriatsarafara.